Tokolasy tokovavy reny gazety izay niraisitsika teo ireny amin'ny feo gazety ireny dia avy amin'ny Immédiat Place no angalantsika azy ary atolotra ho anareo any tokantrano any mba tsy tokantrano miono anareo nefa dia nentina eto ny tompona andraikitra voalohany amin'ny ina dika marketing amin'ny teny malagasy amin'ny marketing ina marketing marketing dia tsy zany afa Priska raha sy tarvelo miaraba Priska manahoana daholo tsara fa misaotra inona tsara moa le hoe Immédiat Place le hoe Immédiat Place zany a dia trano eva nomerika mivarotra gazety boky amin'ny internet tena zay izy tena tonga dia amin'ny banky tokana mihitsy ie dia sady amin'ny malagasy ofisialy Sady dika zay zany tsy mila mividy gazety tsony ie mila mividy ihany fa zany hoe fotsiny hoe amin'ny internet zany ianao no mividy ie inona dia tanjony inona mahatonga le hoe atao internet ireny gazety le izy zany tsikarotra fa ny any amin'ny faritra indrindraindrindra moa zany sy ny any amin'ny any ivelany tsy sarotra be ny azahoana an'ilay gazety taratasy ny hoe indraindray ray andro na roa andro ao aorianan'ny ivoahan'ilay gazety le izy vao disponible vao azo vakiana any amin'ny faritra dia mba ohatrany hoe vahaolana atolotra Immédiat Place amin'izay zany hoe azo amin'ny tonga dia ao amin'ny internet izy dia amin'ny 9 maraina izy dia efa afaka mamaky ny gazety izay tiany ninona gazety io hatreto aloha mbola misy gazety vitsy tsy tafiditra ao fa mbola otra mbola tsy fantatra ny gazety vitsy zany anisany gazety vitsy zany avoaka wwf vitsy fa nefany a efa tokony afapoan'ny olona rehetrarehetra aloha ny efa misy ao dia misy koa ny gazety avy any ivelany hatreto aloha ny avy any Frantsa sy avy any Maurice ny ao fa ho avy koa ny Afrika miteny frantsay na hoe Afrique francophone ono raha ohatra zany ka mila an'le Immédiat Place dia tsy maintsy manana connexion ie zay ny fepetra voalohany mitovy amin'ny vidin'ny gazety avy mividin'le gazety rehefa vidina amin'ny Immédiat Place ie samy mora kokoa vidiny mitovy raha ohatra ny hoe hividy tsirairay ianao dia mitovy le izy fa nefa zay ny avantagen'le izy hoe raha ohatra zany ianao ka s'abonner amin'ny maromaro dia mihena ny vidiny satria efa ohatrany hoe mividy maromaro zany ianao dia mihena mora noho ny mividy amin'ny taratasy tiana manamarika amintsika ny tokantrano any fa ny gazety izay hitantsika mandeha misara zany zao amin'izao fotoana zao any amin'ny Immédiat Place dia ao daholo ny zay sujet zay lohahevitra rehetra mety tianao hita na resaka fanatanjahantena zany satria mahasoa ny fanatanjahantena na resaka lamaody zany satria mahafinaritra ny lamaody na resaka zavakanto zany satria mampihetsi-bolo ny zavakanto na resaka politika zany satria mampiorokoditra ny politika na zay resaka rehetrarehetra dia hitanareo anatin'io daholo fa ahoana nefa no ahafahana miditra ao anatin'le Immédiat Place le izy zany tsotra be voalohany aloha miditra ao amin'le site web ianao dia avy eo misy anaran'le adresse www.immediatplace.com ie dia avy eo mitsofoka ianao dia misy formulaire kely fenoina vetivetika kely fotsiny dia zay dia vita dia mifidinao zay mifandrify amin'izay zavatra tianao dia vidinao le izy dia zay dia vita. Le fandoavana le vola koa zany mbola en ligne koa zany ie dia zay ny tena mampiavaka ny Immédiat Place satria izy no anisan'ny site web voalohany ahafahana manao paiement en ligne zany ahafahana mividy en ligne dia io ao ny M-vola ny Orange Money dia ny efa mahazatra ny olona rehetrarehetra hoe carte Visa sy ny ohatr'izay le gazety moa zany rehefa alainao dia tonga dia anao mihitsy iny rehefa aveo sa mamaky fotsiny dia tapitra ie rehefa zany hoe janonao anatin'ny carte mémoire anao ve le izy zany zany hoe le izy zany raha ohatra ny ianao hoe amin'ny ordinateur no mividy azy dia afaka vakiany ny enina le izy mba hisorohana le hoe manao copie-coller amin'ny teny mora dia fa nefany efa misy application ao afaka amakiana anazy amin'ny telefona sy reny tablette reny dia zay amin'izay fotoana izay le izy mijanona ho anao efa tonga dia ao anatiny ao zany
izy io tsy misy hoe tsy maintsy android zao mazaka lizy tsisy fa rehefa reny efa ohatra reny mahazatra atsika rehetrarehetra reny any fandanin'le connexion ve am'le mamaky ambola mandany connexion sa am'le mahazo le download ina moa dikany download télécharger am'le mitélécharger iny ihany ie tsara be satria be dia be mihitsy ny olona manontany an'izay dia tsy mihinana connexion ntsony izy rehefa vakianao fa le andovoly iny ihany zany ianao sy le mifidy hoe inona ny zavatra tianao zay ihany le izy no mihinana connexion fa avy eo tsy mila ntsony rehefa tena dinihana le immédiat place dia be ny tombontsoa fa anankiray ihany ny tena voka-dratsiny tsy misy tsony zany ny famonosana mofo gasy tonany amin'ny trano kely any ie fa kosa nefany a na ny telefônina nentina any amin'ny trano kely miaro amin'ny tontolo iainantsika dia tsy manimba azy tsony anaovana taratasy avy eo kely le adresse azafady ahafahana miditra ao anatin'ny immédiat place lo IVG saika zay fa tsy zay www.immediatplace.com fa indroa antsy nataonatao www.immediatplace.com zay eny ary dia zay vita ny resadresaka iaja anisany aloha mba hijova volombelona kely iaja fa iaja ny tena anisany mpampiasa be no immédiat place io atao amin'ny midi magnifique ijoroana fa volombelona tsisy jingelina taloha zany za de mahafinaritra indrindra ao anatin'le immédiat place a reo gazety malagasy rehetrarehetra reo ny akamarony fa le vitsivitsy kely sisa amin'ny enina maraina dia efa hitanao anaty immédiat place tsy mila raha ao an-trano zany ianao ny andro zao mangatsika be eo ambony ao anaty body fotsy ianao dia tsy mila hoe andany le vidy gazety aloha fa maky gazety maraina fa tonga dia eo dia vita mianjandrasory le mandondona hoe gazety eo dia vita dia ohatr'izay koa reo gazety frantsay rehetrarehetra reo dia tonga dia hitanao ao ajour izy dia mariana kely fotsiny hoe le gazety frantsay zafady e fa zay fotsiny hoe raha ohatra zany ianao ka hividy gazety frantsay mivantana dia somary lafolafo le izy nefa izy eo amin'ny immédiat place tsy miova ny vidiny fa tena le vidiny tena hatrany zay lafolafo ihany zany ny vidiny fa mora izy no ny hita eto amin'ny fivarotana rehetra zany hoe fandehan'izy zany rehefa tonga eto le gazety frantsay amin'ny taratasy dia lafo ie azonao lafo izy satria mbola misy an'le sady ny ao amin'ny immédiat place a ny ao amin'ny immédiat place a ny gazety frantsay ajour ohatra hoe mivoaka izy androany dia androany izy dia efa hitanao fa le gazety taratasy mantsy mbola tsy maintsy avany en France zao tonga dia aujourd'hui fa tsy hoe rapitsy eny hoe sotranao satranareo presque tonga nitsika teto midi magnifique dia inona sy antenana fa ho betsaka ny anjifa ny immédiat place satria tsy mila mivoaka vao maraina intsony fa tonga dia ao anatin'ny telefôninao afaka jerenao ao anatin'ny embouteillage fakaro tsara fotsiny fitaratra dia idio ny sécurité ny tomobile dia afaka mamaky gazety ianao any an-dalana rehetra eny